Maman a! Tsisy masoandro hihiratra ho antsika mihitsy raha mbola miaina amin'izany sentiment sao dia sao dia izany foana ianao. Sarotra ihany izany maman Tsiaro a! Ato nareo a! Efa ato daholo ny zavatra rehetra. Azo antoka kokoa ny tsy ahitan'olona anareo. Fa raha hoe tokantrano izany e! Tsy maintsy hoe mbola hitrina sy ny sisa anie nareo e! Tsy hoe izany kosa maman a! Fa mba eritrereto kely hoe hitokantrano tsika sy ianao dia haninona? Dia ahoana koa ny fomba hiainantsika amin'izany? Zay foana ny anao, zany foana ange hoa mampisy olona ato anaty tokantrano e! Mba ovay zany fijerinao zany. Shh! Ka tsy efa zany foana koa ve ny fanao fi- fiarorovanao andreo isaka ny miady eo e? Findrany mihitsy zay no haingana. Fa maninona izy io maman? Ohatran'ny tsy ça va izy jerenao anie. Sao dia tokony antsoina dokotera tsy ary? Ok zao ka. Aa tsy mety zany fa aleo antsoina mihitsy ny dokotera. Tsy hita, tsy vola indray ve izany? Mety ve an? Raha ohatra atao hoe hoe miaraka nareo sy Tsito? Fa maman ve ahoana e? Zany koa ve zao dia mba hety? Fitako. Teneno ny hevitr'ialahy. Zao ary e, ampanaovintsika déguisement Tsiaro a, dia afaka mijery an'i papany izy. Tsy atahorana ve zany? Aa, aza matahotra ianao, tsisy hahafantatra akory hoe Tsiaro io. Ka zay le hoe adalan'ny tena anie tafin-damba e! Aiza e, leo an'ilay seza moa no napetraka zay fa omeo lalana andehanako aho. Sirasira re e! Sao dia izay ange mba vahaolana amin'ny adin-tsainao e! Tsy mila mpikarakara izany aho a! Ho sahirana eo ange ianao e! Tsy, avelao sahirana any, avelao sahirana any. Sady zao no lazaiko anao an! Za tsy misy atakaloka ny vady aman-janako, n'iza n'iza. Mazava aminao? Tsy avelako hijaly ianao na hitetezako vazan-tany efatra ary. Tena tsy tantiko maman. Ok zay. Tena tsy tantiko. Ok zay zanako. Ok zay. Papa. Tena vitanao ve nanaranay mianaka e? Tena grave be mihitsy raha vao io aretim-pony io no mihetsika. Tena azafady, tena azafady ry Tsito a. Ohatry ny hoe ianao indray no omeko tsiny. Fa tsy mety amin'ny saiko kosa aloha ny raha hoe hitazam-potsiny aho nefa mba afaka manampy ihany e. Eny e! Nefa anie ohatran'ny manome fahasahiranana be an-dry zandry izay e! Nisy fitiavana iray tao anatiny tao Satria banga ny fiainany Ianao no nihaino fitarainany Ianao tsy nanampo ny hoe entim-pahatsorana Nahita azy tena ngoraka Vonona hameno ny tsy ampy Dia nanaiky ianao Nanaiky tamin'ny fo Nanome izay rehetra nananao Dia nitia anao Nitia tamin'ny fo Tsy fantatrao ny tantara taloha Efa tsy tsinona anay zahay eto. Tsy misy miala eto, tsisy miala eto. Mandra-paharaina na mandra-pahoviana tsisy miala eto. Za miantoka ny lany eto, za sy ty seriako ty. An! Eh! Taraiky be le serveur sy serveuse reo ny tia tanako whisky ihany e! Ialahy! Rapidapida ialahy! Tsy de ze tsako misy any lesy e! Ze seriako ty a! Sao de hoe manadaladala moa ty zao? Alaiko vady io vao misarasaraka amiko tonga de hamono tena tonga de tsy mahita anah tsony ndry! Sotroiny alisany e! Sotroy aza miavaly e! Ay, zay lesy. Tsy aleo lesy elah miasa ato ny elah mba rapidapida ohatra. Tonga lesy de aza misy miavavy lisany e. Tonga de sotroy reo. Za miantoka lany Kevin a. Alefa, aza miavavy lisany oa. Ô misy foko mihitsy ny loha. Ny maromaro reo de za matahotra amin'ireto bandy reto ah. Zany koa, zany le olona. Aiza e? Aiza e mifohaza amin'izay dia ndao andeha hiala rangahy. Mifohaza! Eh ty e! Ny olona rangahy mbola te hatory e! Drana tranonareo indray tohizana fa inona ary ty? F'inona koa maikamaika be anah io e? Sa mbola misy sipa ihany amin'lany? Sy tsisy an'izany rangahy fa rabainina koa zao any efa manaitaka be e! Fa nareo koa avy eo angaha zazakely no nisana saina be ohatr'izany. Ah tsy maintsy arahana ihany ny discipline ao an-tanàna na dia mandeha aza ny revy e. Mba mihatsara velatsihy eo e. Fitiavana an'itony daholo no mahatonga ny bandy hanaotao foana ohatr'izany ko taraiky eto. Aza ahilika aty amiko raha misy wawawa any a. Ianao mihitsy ary izao no atao pied d'entrée ao. Inona akia no idirako. Dia ahoana tsy ho tohizana intsony izany ity revy ity? Za anie mbola tia hiresaka tsara aminao e! Ah, contrat hafa indray izany. Tsy quoi zany fa ndao fotsiny andeha hiala aloha dia any ivelany any manohy an'izay ho pro manaraka fa taraiky eto tsy. Ndao aloha tonga dia mandeha ka. Dia ho taraiky eo ianao ka. Sûr e! Eh. Tsy azoko mihitsy ilay tena tian'i Zarasoa hatongavana. Fa misy inona? Hiasa any amin'i papa anie hono izy e. Hiasa any amin'i papa. Tsy hianatra intsony izany e? Tsy any ilay important maman a! Fa hoe inona izany ny zavatra ao ambadik'izany? Aza adinonao tsy aho fa hianatra ange no nalehan'ny zanak'olona naka aty e! Fa hoe tsy any ilay resaka hoa! Fa inona ilay tanjon'i Zarasoa hiasehana any amin'i papa? Za koa raha mba tsy mahazo raha izany teninao izany. Sa ve ny eritreritrao izany hoe namadika antsika izy? Tena hazavao mihitsy akia fa tena tsy azoko a. Eritrereto fotsiny hoe tsika sy ianao no ampiany dia inona no mahatery azy hisisika ho any amin'i papa? Tsy manao an'izany mihitsy akia raha izy e. Tena lazaiko anareo fa tsy manao an'izany izy. Jereo ange ny soa ataony antsika e. Tsy fantatrao anie izay any an-tsain'olona any e. Manao ahoana Ramatoa Rasendra ô? Tsiaro a, raha olon-kafa mba mety ninoako ihany fa raha Zarasoa tena Humm. Maman a! Mora mivadika anie ho an'ny olona e! Aiza ny halalanao raha zavatra hafa no tenenin'ny vavany? Ny any ambadika any nefa feno fankahalana sy fialonana? Tsy mino an'izany mihitsy aho. Mety koa izy ne mba mitady vahaolana amin'ny fiainantsika e. Na izany ary e! Efa tafahoatra loatra ny zavatra ataony. Ndry ve akia tsy mba mieritreritra hoe lalana iray io an, ahitantsika izay ataon'i Mahefa, indrindra ny fifandraisany amin'i Lila. Eny indray ary e. Andeha ataontsika hoe tsy manan-tsaina any amadika Zarasoa. Dia ahoana anefa raha izy ihany no voa amin'izao zavatra ataony izao? Raha sanatria anie ka misy fiovan'ny tantara e! Za akia matoky an'i Zarasoa a. Tsy havoa azy io matoa ataony, tena marina. Zany daholo ny anareo. Ny tamiko anie ka tsy mampilaza e. Tsara. Ho zakanandria zany izy e. Ataoko ahoana moa ny hanakana azy e. Olon-dehibe iny mahalala ny tokony ataony. Mampitandrina azy fotsiny no nataoko. Fa ty koa zavatra iray. Hianatra ny alehan'iny zanak'olona iny aty. Nefa zao izy ty lany fotoana mamaha ny problème antsika fotsiny. Tsotra ny teneniko an-dry a, tsy mamela an'i Zarasoa irery izany aho, tsy maintsy mitady hevitra hanohizany ny fianarany. Dia hatramin'ny oviana hono izany? Aza manahy ndry, aza manahy ndry. Tsy ho ela dia hivaha io olana antsika io. Eny indray ary e. Mandroso. Manao ahoana ry se? Salama. Ary tonga aloha be ianao izany eh? Ie. Fa tsy mety nga? Ah, hita mihitsy hoe olona vonona hiasa. Fiainana anie zao ramose fa sarotra e! Zara aza mba misy atao. Eny e, marina izany. Fa zao an, ndry irery aloha no ato zao an, dia tonga dia ataovy daholo izay asa azo atao rehetra, izay azo diovina tonga dia diovy. Eny tompoko. Aza misalasala mihitsy, aza mihafahafa fa tonga dia izay asa azo atao rehetra dia ataovy daholo. Zay e! Fa zao an, fadio ny mampidipiditra olona ato. Zay fotsiny. Dia ahoana raha misy havanao tonga na sahala amin'izany no tadiavinao? Aza ampidirina mihitsy. Aza ampidirina mihitsy fa tonga dia lazao aloha na vady aman, raha fa tsy hoe vady aman-janako angaha, zay ihany. Kevin! Taiza ialahy? Nahoana papa? Taiza ialahy hoa valio ny fanontaniako. Ka nisy olana kely indray anie le moto-ako dia mbola tafajanona-tany any akamako tany aho. Dia maty ialahy na dia niantso kely ahy taty fotsiny ary e. Ka na crédit antsoina anareo ary efa tsy nisy intsony ko. Olity a. Vola ohatrinona no nomeko an'lah talohan'lah niainga tato an-trano? Dia na crédit kely antsoina ary dia tsy nisy intsony tany amin'lah? Ka vola kely mihitsy. Izay marina lesy lazaina fa za tsy zazakely akory a. Amin'izay indray a, vao zaza firy taona ialahy dia efa mianatra midekosy. Sady jereo nge ty ialahy a, makafoka ohatran'ireny iny ireny. Dia ahoanao moa izany ramose ny ahafantarako ny vady aman-janakao? Eny e, aa, antsoy fotsiny aho na hoe aza ampidirina mihitsy. Zay. Zay dia zany. Fa zao a, Raha ohatra ka sendra tsy mahafa-po ny asanao aho dia tsy maintsy miala tsiny fa horoahako ianao. Ah, aza matahotra ianao amin'izay tompoko fa tsy tsy handiso fanantenana anao mihitsy aho. Izany. Dia izay. Dia ndana aterina hitanao atsy ao amin'ilay tranonao fa za mbola maimaika mantsy aho. Dia avy eo verena fa atoroko ny ny atao rehetra rehetra ianao. Eo. Ao, le alolo kely ao. Jereo fa misy hevitra ao. Ya. Ny tena marina rangahy mba nisy anniversaire le akamako dia voaasa tany aho dia adinoko ny heranao an. Zaho aza ivarotan'ny lasaka be loha fa tsy zazakely vao omaly akory. Zay ary ny marina ko. Ka na zany na tsy zany dia tadidio sy aleteo tsara ao anatin'io lohan'lah io fa tsy mahita ravina varatra aty amiko tsony elah. Aiza lesy ka. Vola omena an'lah hanaovan'lah fiainana sy ditra fotsiny any amin'izay alehan'lah any fa angaha ity moramora ny mitady vola? Zaza mba te hatao an'izany kosa rangahy papa fa tsy. Zay ity e. Ary tadidio tsara fa manomboka amin'ny herinandro ambony tsy mahita elah na ariary ary aty amiko. Soka kosa e. Aza mba toy fonana rangahy papa fa zavatra kely izany ve dia. Zay ity no izy na tian'lah na tsy tian'lah dia tohizo ihany koa ny mokondohan'lah io ahitan'lah azy tsara. Tsy tena hifonana hoa. Avelao any zany resaka zany angamba zany resaka kely Ein, sisa. manomboka izao ein, ho asiako hoe fifonana ny surnom an'lah. Fa raha izay fifonana nentin'lah teto amiko izay ein, efa nafeno gony ary natsangana building anankiray. Tena leo aho lesy ry Kevin a! Tena marina e! Tena ohatran'ny tsy taiza zana-baratra no taiza an'le tony. Merci beaucoup eh! Fa tena efficace fanafody namenao za igny. Tsy fisaorana lesy e! Mirary fahasalamana ho an'ny vaovon'olona. Tsy azoko. Ino raha tianao volagnina ndraiky? Eii. Sitrana soamatsara ho an'ny vavon'olona. Ino oay e! Hum. Efa nanao ahoana moa anao izay? Aa za efa ça va maman ô! Karaha nofiko ny raha aby regny e! Tsara izany. Misaotra betsaka akia fa nahavonjy a. Hey, maman Tsarisoa manao izay hamenatra. Zavatra kely fotsiny ve no mba nataoko? Hum. Kely amin-dry ireny fa efa zava-dehibe aminay. Eny ary e! Fa elah kosa mila misotro rano be da be a! Zay mihitsy. Atorotoroy eo akia io fa io Jarius io manko indraindray tsy mivaky loha zay. Maman rô ka magnalo baraka fô. Zay aloha fa angata-dalana kely za. Andeha sahady ve ki? Tsy hijanona hisakafo ve? Aleo angamba ho zokiny amin'ny manaraka maman Jarisy a. Inona ary ity mihafahafa ity? Ka mbola misy zavatra be da be ataoko any an-trano dia tsy afaka mijanona za fa lasa bedy. Zay dia mirary soa. Mirary soa lesy Jarisy e. Merci nao e. Ie. Tegna merci. Eny ary e. Misaotra betsaka akia. Ie. Anao magnano baraka za. Manao ahoana tompoko ô? Salama. Ary inona no ataon-dry ato? Miasa ato aho tompoko. Hay. Azafady madama. Tsy azon'iza n'iza idirana ato. Chut. Fa sao negaly avy aiza koa ary itony tsy mahafantatra itony hoe patronne ange izao manoloana azy izao. Hay ianao izany ny vadin-dramose e! Tena miala tsiny madama a. Tsy afaka mampiditra anao ato aho raha tsy ampandrenesiko izy. Izy efa niteny hoe antsoiko izy raha vao misy tonga eo na ny zazany na ny vadiny. Hum. Ie. Andraso aloha antsoiko vetivety izy an. Aa, ok izao. Sao dia manahirana. Dia ahoana re izany madama e? Sa. Aa ka! Aleo mihitsy ianao tsy miditra ato sao dia hanahirana be anah eo. Fa za zany dia eritreretin-dry hoe hangalatra na dia inona ary e! Za kosa angaha moa niteny an'izany? Manaraka ny tenin'ny patron-ko fotsiny aho. Dia raha teneniny koa zany ndry hoe hohaniny maloto dia hinana? Aza mba daika aho a! Ka efa fantatra koa ve moa hoe maloto mbola hohanina ihany e? Sa raha ianao izany no asaina mihinana an'izany dia hihinana? Za ndray zany ho zon-dry hihinana maloto? F'inona mihitsy no tadiavin-dry ity e? Tsy mahafantatra angaha? Aleo ndry resahako amin'i Mahefa fa tsy. Ô ry madama a! Efa. Hitandre tsara fa horoahako ndry. Tsy ao izy dia tsy azo miditra ao ianao ary andao ianao mivoaka ka. Haiko mandeha fa tsy nahirana be miresaka amin'itony mpiasa be voatonanatra intsony. Tsarovy nefa fa tsy ataoko vitavita foana izao a. Mandra-peo madama. Za lesy misy problème sao mba afaka mi-sauver anah elah? Za aza adalainao amin'izany resaka izany intsony ka! Rehefa vita izany ny ilainao anah dia dakana ah! Fa angaha moa tsika nisy nifamatorana? Sao hanenenanao izany vavanao izany. Tsy misy irarahiako an'izany. Sady andana rangahy ianao miala any fa tsy. Sao dia ataonao sipa tsisy dikany ary ka ataonao rokalika ohatr'izany? Fa hoe tsisy irarahiako an'izany aho sady tsisy idirako intsony izany. Efa kikina rangahy dia mitenena. Ha! Fa tsy ianao io vao hitaditady hitady fanampiana aminà io. Za akory tsy sipa boka na kilemaina ka tsy ahita bandy iarahana ankoatra anao a! Koa mampime be tsy. Bon sens e! Efa ça va elah? Ya, efa ça va za ka. Nina, tegna merci nao eh, tamin'ny fagnampianao za regny. Tsisy zavatra afaka nataoko afa-tsy izay vitako ihany. Ya ô, na dia izay famonjena aman'aina anie regny eh. Zany e. Sady za koa fa tsisy anao mety efa maty za amin'izao ke. Mbola aza miteny an'izany. Fa zao Nina a, mbola misy cadeau zay omeko anao. Marika fahaliagnanakahy amin'ny fagnampianao za. An? Aza misahirana amin'izany. Amin'ny manaraka hita eo ihany. Tsy azoko. Magnaraka karakory koa. Tsara izy e. Vaivay be ato am-poko ny fitiavako anao. Fa zaho koa nefany tsy manery ny safidinao. Fa za ndreka anie misaotra anao Nina e. Tsy nisalasala niteny an'izany taminao. Fa tsy mety aminao angaha? Za kosa tsy niteny an'izany e. Fa inona ary? Ny tegna marigna e, koa resaka fitiavagna ô, tsy agny mihitsy lohako. Tofoko e. Azafady ary e. Zany koa tsy magnino e. Za edy tokony hiala tsiny amintsika roky e, fa tsy anao zay. Hum, eny ary. Ary ahoana amin'izay hoa ilay zavatra nampanantenan'lah anah iny e? Hay ve! Calme ndry chérie a! Tena efa eo am-pandaminana azy mihitsy aho izao. Aza atao ela be ka! Mba lasa ihany aloha ny saiko indraindray hoe raha tsy manan-komena tokoa moa ve izany dia miala maina? Fa angaha moa hoe izany ihany no itiavako an'lah? Ary hono hoa e, maninona moa ndry raha alaiko vady? Fa angaha moa izany nifanarahantsika? Eny e, tsy nifanarahana ilay izy an, fa mba eritreritra vao tonga vao izao re izany e. Ka mbola dinihana ny amin'izany ka. Eny e, za kosa moa manery hoe valio izao dia izao fa aza atao ela fotsiny an. Ok ary e. Iny indray ilay mahefa. Mandreraka mihitsy ity. Allô? Fa misy inona? Mba miandrasa lesy e. Efa eto am-pandaminana ny ketrika rehetra rehetra anaovana an'izany zavatra izany aho. Fa inona? Mila miandry elah. Zay no anjaran'lah zao. Hum, zay fotsiny letsy e. Ary za letsy ry Mahefa mbola miresaka aman'olona, mbola mivory aho fa antsoiko ihany elah rehefa avy eo. Zay. Ary elah ty masiaka be kay. Tsy masiaka akia za chérie fa le olona sasany mihitsy kosa anie tena sady manirikiry no mampiakatra afo mihitsy ny zavatra ataony e. Dia ataon'lah ohatr'izany koa zao za e. Ooh calme ndry chérie a. Chérie ako tsy ataoko an'izany. Tiako be moa ndry ô. Ok ary ô. Allô? Dia ahoana akia? Milamina tsara. Fa tsotra akia papa anareo o. Izany ve akia? Oay. Azafady akia raha nandratra ny fon-dry ny teniko aho. Hum. Tsy maninona ka. Alahelo sendra niserana fotsiny iny. Gaga ihany aho hoe maninona ary papa no tsotra amin'ny olon-drehetra nefa tsy mba aminà ohatran'ny taloha intsony. Ok akia izay ah. Mino tsika fa mbola ho tonga saina foana izy e! Sa ahoana? Enga anie akia. Dia ahoana? Manahoana aloha ny asa ao e? Ny asa aloha milamina e! Fa nisy olana kely izay. Fa olana inona? Hitandria! Nisy ramatoa iny nisosososo be tao aminareo tao. Fa ramatoa iza koa akia izany? Tsy haiko akia iny a! Fa ohatran'ny hoe fianakavianareo hono. Dia ahoana? Hum! Izy ara mbola tsy navelako niditra akory dia efa nahavita nandraondraona be anah. Fa mba ohatrohatrin'iza koa ary izany olona izany? Izy an, ramatoa vaventiventy iny, fa vava akia izany nanaovany anah izany an! Tena tantine lila akia izany an! An? Fa angaha fantatry ndry? Haiko tsara. Hum. An, izay aloha akia fa sao dia hitan'i papa eto za. Ok ary e, misaotra ndry nilaza. Jerena kely aloha. Tao amin'ireny kimamomamon-dlahy ireny. Dia mba manahoana izao ny fahasalaman'lahy? Tsy azoko. Ino raha tian'i papa tenenina? Fahasalaman'lahy no anontaniako e! Efa ça va za ka. Sady za nefa nahazo fanafody naterin'i Nina iny. Fa tsy magnino. Aoka lesy. Dia efa nihinana indray moa izany izao ny dokoteran'lah? Dokotera karakory koa e! Tsy azoko. Sady efa tena mba serina mihitsy ve tsy zanak'olona mikarakara an'lah e? Sady izao. Sady efa tafiditra an-dapa. Tsy normal kosa ne zegny papa e! Tsy salama za nateriny takeo a! De normal izy ko mandany fahasalamagna anakahy. Fa zao no teneniko an'lah Jarisa a! Tsy tiako ialahy hifanerasera amin'ny zanak'olona iny. Fa magnino? Mbola tsy tsapan'lah ve ny zavatra efa nataon'izy iny le taloha? Mba te hanambitamby ny fon'lah fotsiny izy mahatonga azy sahirana manao ohatran'ireny. Zegny ny problème-nao papa e! Aza alefa lavitra zany eritreritra. Tsy matoky aho lesy e! Sady tsy mino aho raha tena hoe fitiavana ny hikarakarany an'lah ohatran'ireny. Fa zarany aza mba misy occasion. Papa, za koa tsy zaza ila e! Fa tsy miasa angaha ialahy androany? Aiza kosa e! Mpanjaka vaviko izao ve no tonga ato an-trano dia ilaozako handeha hiasa? Afaka manao secretaire an'lah anie za e! Sa tsy mety? Humm, tsy mety akia izany e! Ny nilavako an-dry a, dia zavatra hafa mihitsy fa tsy hoe ho raisiko ndry dia ho ataoko ho mpiasako. Sao ary any efa misy titulaire dia za ataon'lah remplaçant fotsiny. Aiza kosa e! Ny ataonay ihany dia mijanona eo amin'ny asa fotsiny dia izay fa tsy misy an'izany akia! Mahazo matoky ndry. Ka matetika anie hono ireny directeur ireny sipana secretaire foana e! Eny e! Amin'ny ankabeazany aloha misy izany zavatra resahan-dry izany fa ao amin-dRabiry a! Tsy manao an'izany aho fa ny ahy izay tiako ihany no iarahako. Na folo ary ve? Aa! Ny anah akia a, iray ihany no ilaiko a, dia izay no miaraka amiko. Ye! Fa ahoana? Kevin! Eh! Fa inona no te hataon'lah ty? Lasa tena mandeha fa tsy manadaladala ny raiko aty koa. F'inona moa no idiran'lah amin'ny fiainako e? Lasa hoa. Aleo za andeha ka. Tsy mihetsika eo izany re. Sipa efa niaraka tamiko ny Rabaina dia mbola iarahanareo koa. Hay, hay fantatr'ialahy zany, fa ialahy zany no tsy mahomby aho matoa izy lasa aty amiko. Aa aleo za andeha ka. Iza any no tianareo no izaho? Efa henon'lah tsy hitan'ny mason'lah teo ka. Inona indray mbola ho teneniko amin'lah? Tsy adala lesy zay manoro an'lah ny lalana mahitsy a! Fa raha mba fantatr'ialahy koa nge zany, tsy tokony hiafara tamin'ireny nareo Zarasoa. E! Avilao agny resaka Zarasoa zegny e! Efa tantara taloha zegny. Sady za aminjao efa fiainam-baovao feky. De hanambady an'i Nina zany lah? Tsy haiko ino problème. Koa zegny edy mety mahatsaratsara fiaignana anao. Tsy problème koa zegny e. Tsy mino aho lesy e. Reny aza Zanasoa, Zarasoa, zanak'olona mipetraka tsara ireny, mbola nahitany lakile. Maika fa ty vehivavy pelipelika be ty. Humm. Raha ny tsy mino aho Jarisy a. Aminao aty dônko tsisy kilema Zarasoa zegny e ô, anjely dônko. Za tsy miteny an'lah mihitsy hoe tsisy kilema izy, fa raha ny toe-panahy na ny toe-tsaina mba hitako ihany kosa lesy e. Tsy amegny tsigny ndraiky anie anao papa e, taty fô izy hitanao, hum, tambitambezagna milangolango, rendrika, hum, tsy magname tsigny anao za. Ko maninona ary izy no saika ampiakarin'lah ho vady? Ha! Za moa alo adala aminao papa? Ko haiko toetranazy za hanambady anazy? Na za mbo voafitaka ke! Fa zao anie tsy azoko e! Efa hitantsika mibaribary karaha an'igny toetranazy, anareo mbola miaro azy fô! Tsy lasa tsony kosa ty ataonareo ty papa a! Eh! Ka na mety na tsy mety tsy misy idiran'lah ny fiainako fa izay ahatafita an'lah amin'ny fianarana atao. Sao dia mba tsy zanaka naterakao koa ary any dia tena tsy asianareo hasina ohatr'izao e! Ha! Fa nitsiponina? Inona moa no tokony hidiran'lah amin'ny fiainako e? Elah mihitsy ange no nitady problème ho an'ny tenan'lah e! Za tsy zazakely ka baikobaikoin'lah amin'ny fiainako a! Ka na zany aza, mba efa mahatsapa miha lehilahy lehibe koa aho. Ah! Zay re tsy ho azoko tsara. Manao alahelo-kanina indray zandry kely an! Nareo ary mba hihinana ny sisa ko. Ka inona ary mbola hidikidirana any amin'izany eo e? Le reniko no mampalahelo anah. Divorce tsy vita, nefa dia sahanareo mampiditra an'izao fatim-behivavy rehetra izao hita an-trano ato. Marenina eo letsy e! Tsy tsy averan'lah zany, zay ata sosoan'lah ny fiainan'lah atao. Za koa rangahy efa leo an'le fiainana bordel ataonao ato an-trano ato ah. Dia haninona anefa? An? Za aza tsapatsapain'lah fa mahita amiko eo lah an! Za tsy rahorahonanao amin'izany mihitsy, efa ela no nandeferako izay ah. Mitady aza an'lah! Tonga rangahy dia vonoy aho ho faty ah! Raha izay no hitanao mampilama ny fiainanao tonga dia vonoy aho. Dia miteny an'lah ry Kevin a, moramora elah, sao lah hampanaonao foana eto. Tsisy raharahiako an'izany intsony hoa. Eh! Lasa elah mandeha any amin'izay mahafaty an'lah any. Hitanao fa andeha ho any amin'ny reniko aho. Any no hitako fa hampiadana anah fa tsy ianao izany mihitsy. Mirediredy. Tsa! Fa angaha le ty izy io ery Analakely ko hoe ho any aho ho any e? Hitantsika eo izany e! Eh! Alao an-tsain'lah izany an, dia mipetraha lah fa sao lah lasa adala amin'izany eo. Hitantsika eo fotsiny izany. Ke akory ma hevitrinao maman? Amin'ny inona moa izany? Amin'ny Asinina ke. Za hoa efa miteny aminao raha resaka hafa ankoatra ny finamanana dia tapaho. Nagnino ma i Nina? Zany dia mbola anontanianao? Iza moa olona tsy mahay toetra ratsy Nina amin'ny tanàna eto? Ka toetra ratsy ny azo ovaigna e! Tsy karaha tarehy. Nanana toetra ratsy ve izy hanova an'izay? Tsy efa raha nanomboka tamin'ireny tsy afa-panadinana ireny fa tsy izao izy indray no miseho hoe iza? Aza mieritreritra izay anao maman. Tokony zaka tsara nataony tamintsika za anao maman. Satria nitsabotsabo kely tato dia efa babo Jarisy hoe nena ny tena tonga lafatra. Raha olo ratsy jery izy maman. Dia hagnano raha karaha regny ô. Rehefa te hahazo toerana manko izy te hahazo place dia efa tsy maintsy manefina ratsy ataony. Aia koa eritreritrinao fo zay. Tsy azoko e, inona ary mbola mampisisika anao amin'ny vehivavy tsy manjary ohatran'ireny? Miala amin'ny zara soa anao miditra amin'ny ina indray. Iza zany tokony ho vadiko maman? An? Iza? Vehivavy maro amin'ny tanàna eo ireo dia tsy mba hainao iza no olona hosafidianao. Io na tsy mitovy lamba ndraiky kiraro maman e! Koa fa mila za dia mandeha bazary. Fitiavagna tsy karaha zegny. Tsy haiko e, izay fotsiny ny anakahy. Raha mbola vehivavy tsy manjary maty ohatran'ireny dia efa daboy. Tsy hain-dry maman e! Tena désolé moa lesy ah. Hay izy iny papa anlah? Hay efa zany zany ny fataonao ty. Miala atsy dia mifindra atsy. Amizay tsy mifidy fa na baina ary dia mbola iarahana foana. Fona moa lesy za. Raha fantatro anie hoe dadan'lah iny tsy nanao ohatrin'iny aho e. Fa ny anay sy rabaina koa anie moa efa tsy hilamina tsony e. Fa ny avenir-nao ny hampalahelo anah. Sipa ohatr'izao ve ianao dia inona andeha iarahana. Ekeko hoe dadako izy, papako izy. Fa mba manajara angaha nareo tena mahalala menatra a. Elah koa lesy be fo kely. Efa hita solafaka le sipa mbola latsaina ihany. Ka ataovy aminao ary ny toerana e. Hoe za nandeha hiaraka amin-dRabofinao. Zany kosa aloha tena baky dada mihitsy e. Tonga dia ady tsy vita. Zay. Ny anay sy Rabaina io efa ady mangatsiaka. Ary ananako misimisy lery izay. Fa ho avy aminy amin'izay aho raha za no tedaviny. Humm lesy be loha kely a. Raha maninomaninona eo anie elah dia very aho e. Aza mihatsara velatsihy eo ty. Sao dia heverin'ity fa bandy tsisy dikany ary na hoe bandy ketrika. Ko hoe langolangoina eo dia ho andeha halemy ohatran'ny menaka. Ty koa rangahy efa alaina moramora mbola mirifatra ihany. Tsy za anie nila an-dRabainina anareo e, fa Rabainina anareo no tsy natanty nahita anah. Te hiteny zany ty hoe ty manja indrindra eto dia hifandrombahana? Ndana koa mahazo any e! Dia mazahoa fahafinaretana. Ho anao. Sy ho an'ireo izay lavitry ny tiana rehetra. Malalako any anao zay e An-tany lavitra any Izaho aty mitomany Mahatsiaro anao Isan'andro izaho Tsy hita ny atao Fa malahelo anao Malalako any anao zay e An-tany lavitra any Izaho aty mitomany Mahatsiaro anao Isan'andro izaho Tsy hita ny atao Fa malahelo anao Malalako Any anao zay e Izaho aty ngoma lava Malalako Malala tsy foiko na lavitry ny maso fa akaiky ny foko.